fa eo amin'izay resaka sosialy izay hatrany dia notoloran-dramatoa antry ny ala Raondinina filohan'ny fikambanana mpanao asa soa fanantenana Fafy 5 fanomezana maro samihafa ireo ankizy 30 mianadà anisan'ny sangany indrindra tamin'ny fanadina mpanjakana teo dia ny fanadinana CEPE BEPC ary ny bakalorea série ACD tamin'ity taona 2020 sy 2020 ity ary mbola notoloran'ny solombavam-bahoaka Naivy Raolodinina mivady marim-pankasitrahana koa izy ireo teny amin'ny boriboritany fahadimy fanadihadiny vola ravoavy sy tsirakotarson Namiratra ny boriboritany fahadimy sy tamin'ireo fanadina mpanjakana 2020 sy 2020 anisan'ireo nahazo naoty ambony indrindra tamin'ny fanadinana CEPE, BEPC ary bakalorea ny mpiadana avy amin'ny boriboritany fahadimy. Ny telo voalohany tamin'ny CEPE izay nahazo naoty hatrany amin'ny 5.8 amin'ny 20, ny BEPC nahazo hatramin'ny 8.7 amin'ny 20. Anisan'ireo nahazo tahapafana ambony indrindra ihany koa ireo lisea roa misy eo amin'ny boriboritany fahadimy dia ny lisea Nansana sy ny lisea Analamahintsy izay samy nahazo ny ta 5.7% tamin'ny fanadinana bakalorea. Samy notolorana marim-pankasitrahana, telefona, kopy, famantaranandro, gourde, termos sy fanomezana maro samihafa izy 30 mianadà anisan'ny sangany teny amin'ny boriboritany fahadimy. Ary ireo 5 voalohany izay nahazo mention très bien tamin'ny fanadinana bakalorea dia notolorana manokana tablette izao natao dia ho fankasitrahana sy ho fampirisihana andreo ankizy hiezaka hatrany amin'ny fianarana izay voaloha-karena. Ratsika manala fa ny tohono asesiky ny manga, ny fandraka asesiky ny fively ary ny angady mondro asesiky ny zanana. Fa izaho kosa raha teny manoloana anareo eto dia asesiky ny fitiavana. Lehibe indrindra izarana ny marim-pankasitrahana ho anareo rehetrarehetra izay nahazo ny marim-pahaizana tena tsara mena mahasoa sy marim-pankasitrahana ko ireo ankizy rehetrarehetra sangatra fifaliana ho anay mivady tokoa ny miarabanareo sangany nahazo ny naoty ambony indrindra na tamin'ny CEPE na tamin'ny BEPC na baka A na C na D misy tablety manokanaoanareo ankizy terminal izay nahazo ny mention très bien miisa dimy izy ireo eto misy kopy ireo satria isika tokoa no mpandresy mahazo kopyaotsika mandeha ary tiako ny mampatsianareo hatrany fa voalohany hatrany isika ety amin'ny boriboritany fahadimy ary tanteraka tamintsika ny teny manao hoe tsy ho rambony ianao fa olohany satria fanompanantinana rehetra raha teto amin'ny Antananarivo renivohitra ao anatin'ny distrika 9 dia mbola afa mihitsy zany boriboritany fahadimy izany. Nambarany depute Naivy Raolodinina fa ny anaovan'ny politika tsy tadiavana tombontsoa manokana akory dia tiako renytany renidanitra tiako reny izao tontolo izao indrindra tiako renyko izay mpialona fa tsy mitady tombontsoa manokana izahay izay tsy mitady arena izay fa manana ny zanakaila tokana arena izay koa tsy mitady valosoa izay fa manana ny zanaka vavy tokana valosoa tanjona ny vady a dia ny fondation fanantenana mba hiadana ho ianareo isaorako manokana ireo mpampianatra mpanabe ny fanovana ny anahy dia tsotra fotsiny teo amin'ny fiainanay rehefa mety ny ataon'ny olona dia mila kasitrahana ka rehefa tsy mety a ratrizy a tsy maintsy tenenina. Boriboritany fahadimy filamatra no tanjona ho hiatranyny solombavam-bahoaka Naivy Raolodinina ka nanentan'ireo ankizy no hiatranyny ezaka ary toy ny fanampiana ny mpampianatra mpanabe amin'ny fanatanterahana kory maimaipoana nefara tamin'ny fety aman-dalonana sy fiarana mifaly niaraka tamin'ny artista nasaina manokana atoan'ny Jerry Marcos sy ny lanonana mikarakarainy fanantenana Fafy 5.